Am-pifaliana mandrakariva ry havana malala no azontsika mifampizara mofon'aina indray. Rehefa nanavao ny fiainam-pitiavantsika isika omaly dia ny olona amin'izao tontolo izao, indrindra antsika kristiana, ny amin'ny fitiavan'i Jesoa. Zava-dehibe ny hiaina izany. Anio indray tsika miaina mofon'aina izay ahazoana indray mahafantatra ny sitrapon'Andriamanitra. Ho aminareo anie ny fahasoavana sy ny famindram-po ary ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Raintsika sy Jesoa Kristy Zanaky ny Ray amin'ny fahamarinana sy ny fitiavana. Amen. Alakamisy 15 febroary 2024, ibanjinantsika lohevitra hoe Mampitandrina amin'ny didiny Andriamanitra. Andeha ary havana hidera an'Andriamanitra isika. Sambatra ny mihitsy lalana izay mandeha araka lalàn'i Jehovah. Sambatra izay mitandrina teny vavolombelony ka mitady azy amin'ny fo rehetra. Eny, izay tsy manao ratsy, fa mandeha araka ny lalany. Ianao namoaka ny didinao mba hotandremana tsara. Enga anie ka ho tafatoetra ny lalako hitandremako ny didinao. Dia tsy ho menatra aho, raha mandinika ny didinao rehetra. Hidera anao amin'ny hitsim-po aho, amin'ny anarako ny fitsipikao marina. Ny didinao no tandremako, aza dia mahafoy ahy ianao. Amen. Sasao madio aho ho afak'heloka. Ho mendrika ny lapana, ho mendrika, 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 ho mendrika ny lapana. Mpanota tsy mandà, kanefa ela mamela, mamela, mamela e mamela ny heloko, ny heloko, Jehovah ô. Sambatra ny olona izay voavela heloka sy voasarona ny fahotany. Izy no handova ny fiainana mandrakizay. Mamindra, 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 mamindra. Mamindra fo amiko Ianao, Jehovah ô, Jehovah ô. Mamindra, mamindra fo amiko, mamindra fo amiko, Jehovah ô. Fa be ny heloko. Sasao madio aho ho afa-keloka. Ho mendrika ny lapana, ho mendrika, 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 ho mendrika ny lapana. Andeha hivavaka isika. Ry Jehovah Tompo Andriamanitray ô, Andriamanitra fitiavana Ianao sady mpanome didy hahasambatra anay. Ary tia anay rehetra koa ka afaka miseho eo anatrehanao izahay. Midera sy mankalaza anarinao masina izahay Tompo ô. Mivavaka Aminao. Manoloana ny fahalemenay Tompo dia mangataka ny famindramponao izahay. Mamindrafo anay ary mamelà ny helokay. Afaho izahay. Manoloana izay rehetra mamatotra anay mba hahafahanay mijery ny fahasoavanao amin'ny alalan'ny asan'ny Fananao Masina ka hanatanterahanay ny tsara. Fenoy Fananao Masina izay hanazava anay ny amin'ny fanambaran'ny Teninao izay hovakiana aminay. Hamantaranay ny sitraponao Andriamanitra. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy no angatahanay izany vavaka izany. Amen. Ny ofonaina omena anao amin'ity anio ity ry havana dia ho hitanao amin'ny bokin'i Ezekiela. Ezekiela toko faha-11 ka ny andininy faha-17 ka hatramin'ny faha-21. Mivaky toy izao, Anaran'Andriamanitra. Koa lazao hoe, Izao no lazain'i Jehovah Tompo, Hovoriko avy any amin'ny firenena ianareo, ary hangoniko avy any amin'ny tany izay nampielezina anareo, ka homeko ny tanin'i Israely ianareo. Ary ho tonga ao izy ka hanaisotra ny zava-dratsiny rehetra sy ny fahavetavetany rehetra. Dia homeko fo iray izy, ary hasiako fanahy vaovao ao anatinareo, ary hesoriko amin'ny nofony ny fo vato, ka homeko fo nofo izy, mba handehanany araka ny didiko sy hitandremany ny fitsipiko ka hanarahany izany. Ary izy dia ho oloko, ary Izaho Andriamaniny. Fa ny amin'izay manana fo manina ny zava-dratsiny sy ny fahavetavetany dia atsingeriko ho ao an-dohany izany ny nataony, hoy Jehovah Tompo. Amen. Ray Masina o, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminao ny fiadanana avy amin'i Jesoa Kristy ilay Teny tonga nofo ka nonina tamintsika. Nofinaina vakina tamintsika teo ry havana, ka henontsika. Ny Ezekiela toko faha-11, andininy 17 ka 21, dia toko milaza ny loza hanjo sy ny fampanantenana ny famindram-po manoloana ny fitondran'Andriamanitra. Raha milaza ny amin'ilay Andriamanitra manome ny didiny ho an'ny olona isika, dia izao no hafatra, Andriamanitra manafaka Izy. Izany ry havana. Andriamanitra manafaka io Andriamanitra ivavahantsika io. Tsy mahafoy ny olona Andriamanitra. Babo any Babylona ny Jiosy no indro manome teny fampanantenana Izy fa hanafaka ny olona amin'izany. Andriamanitra no hamory, hanangona ny olona, niely an'ny tanin'olona noho ny faharavan'i Jerosalema. Izy Andriamanitra no hamerina ny olony ao amin'ny tany. Zava-dehibe izany ry havana. Fa ilay Andriamanitra manome ny didiny ho an'io koa dia izao, Andriamanitra manavao. Andriamanitra manavao. Mba hahafahan'ny olona mitoetra sy monina indray ao amin'ny taniny, dia miditra an-tsehatra hanavao ny fiainan'ny olona hatrany Andriamanitra. Andriamanitra no hanala ny tontolo feno faharatsiana manimba ny fiainan'ny olona, ny andininy faha-18. Mifamatotra amin'izany ny fanavaozan'ny olona amin'ny fanomezany fanahy vaovao, ka esory ny fo vato solon'ny fo nofo izany. Ny olona navaozin'Andriamanitra no afaka mankatò ny didiny. Ary diniho izany ry havana. Maneke ho havaozin'Andriamanitra mandrakariva. Ilay Andriamanitra manome ny didiny ho an'ny olona dia izao, Andriamanitra manamafy ny fanekeny ihany koa. Manamafy ny fanekeny. Manamafy ny fanekeny Andriamanitra, Izy dia oloko ary izaho Andriamaniny. Vahoaka nofidiny, nomeny didy sy fitsipika mba hitoetra amin'izany ireto mpanara-dia Azy. Ny tsy fankatoavana ny didy sy ny fitsipika no mahatonga ny fahababoana. Afaka monina ao amin'ny tany fampanantenana hatrany izay mitandrina ny didiny. Rehefa nanarina ny fiainan'ny olona Andriamanitra dia mitaona ny olona hivelona indray amin'ny fanekeny. Hiharan'ny famaizana izay tsy mitoetra amin'ny fanekeny. Mazava ry havana izany tenin'Andriamanitra izany. Mba aiza antsika manatanteraka ny didin'Andriamanitra, antsika miaina izany. Fa io Andriamanitra ivavahantsika io manafaka io, manavao io ary afaka manamafy ny fanekeny nataony tamintsika. Raiso izany teo an'Andriamanitra irery ny voninahitra. Andeha hivavaka isika. Tompo ô, misaotra ny mofon'aina nomenao izay milaza ilay Andriamanitra manome ny didiny ho an'ny olona satria Andriamanitra manafaka Izy. Sady Andriamanitra manavao no Andriamanitra manamafy ihany koa ny fanekeny. Tompo ô, mametraka manokana ny tokantranonay aminao izahay, ho tarihinao ka Ianao no miara-manapaka sy mandidy aminay ary hanam-pahefana amin'izany, hanehoana ny fifandraisanay ho tahaka ny ao amin'i Jesoa Kristy. Tahio Tompo ireo manandraikitra amin'ny fitsaboana ka anasana ireo marary mila ny vavakay. Ampaherezo ireo mana-mantsoa, anohananao ireo marefo zokiolona ihany koa ary indrindra ireo sahirana. Hitahianao ny fihazakazanay sy ny asanay ary ny fikasanay, ny fianarana, satria ampy mizara ho anay ny fahasoavanao. Tahio ny firenenay ka hiasa mahery ny Fananao Masina amin'ireo tompon'andraiki-panjakana rehetra sy ny vahoaka malagasy hisian'ny fandrosoana. Ny vavakay dia ataonay amin'ny anaran'i Jesoa Kristy ilay Mpanavotra sy Mpamonjy anay, izay efa nampianatra anay koa ny hivavaka manao hoe, Ranay ao izay any an-danitra, ho masina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, Atao anie sitraponao ety an-tany ho tahaka ny any an-danitra. Omeo ny anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay. Ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy. Fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Ho tanteraka aminao ny hizodrana atodra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. I Jehovah mpiaro anao, i Jehovah fialofanao amin'ny ankavananao. Ny masoandro tsy mamela anao noho ny andro, na ny volana noho ny alina. Jehovah hiaro anao amin'ny ratsy rehetra, eny hiaro ny fanahinao Izy. I Jehovah hiaro anao, na mivoaka na miditra, hatramin'izao ka ho mandrakizay. Amen. Ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra, amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.